Faly miarahaba antsika rehetra ry havana malala rehetra amin'ny Tompo mahatratra ity sabotsy faha 25 ny volana oktobra taona 2025 ato anatin'izao fandaharana sakafom-panahy izao ary hibanjinantsika hatrany ny lohahevitra manao hoe mamoria vokatra ho an'ny Tompo. Ho aminao anie ny fiadanan'ny Tompo. Amen. Hivavaka isika. Andriamanitra Ray, Zanaka, Fanahy Masina ô, Andriamanitra Mpamorona anay Ianao, Mpaminavotra anay, Mpanamasina anay Ianao. Faly ny fonay midera, mankalaza, manome voninahitra Anao. Ny amin'ity fotoana ity indray izay omenao, ahafahanay miaraka miombona eto indray amin'ny alalan'izao sakafom-panahy izao, satria maminay ny Teninao, tianay ny mihaino ny Teninao, dia manan-kambara aminay Ianao anatin'izany, Dia mitenena ry Jehovah Tompo ô, fa mihaino Anao izahay mpanomponao. Tonononay izany vavaka izany ho amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Eny ary ry havana, ny sakafom-panahintsika amin'ity anio ity dia araka izay hita ao amin'ny Deoteronomia toko faha-31. Ny Deoteronomia toko faha-31, ny andininy fahasivy ka hatramin'ny faha 13. Deoteronomia Deoteronomia no izy ry havana fa tsy deotornomia. Deoteronomia, toko faha-31 andininy fahasivy ka mitsahatra amin'ny andininy faha-13. Toy izao ny vakin'izany, Amin'ny anaran'i Jesoa. Dia nosoratan'i Mosesy izany lalàna izany ka natolony ireo mpisorona taranak'i Levy, izay mpitondra ny fiaran'ny faneken'i Jehovah sy ny loholon'i Israely rehetra. Dia nandidy azy Mosesy ka nanao hoe, Isam-pito taona, dia amin' ny taom-panafahana, amin' ny andro firavoravoana, fitoerana ao amin' ny trano rantsan-kazo, ka avy hiseho eo anatrehan' i Jehovah Andriamanitrareo, eo amin' ny tany izay nofidiny ny Israely rehetra. Dia aoka hovakinao eo anatrehan' Israely rehetra ny tenin'ity lalàna ity hihainoany azy. Vorio ny vahoaka rehetra, na lehilahy, na vehivavy, na ankizy madinika, na ny vahiny ao an-tanànanao, hihainoany sy hianarany ka hatahorany an'i Jehovah Andriamanitrao, sy hitandremany hanaraka ny tena rehetra amin'ity lalàna ity. Ary ny zanany koa, izay tsy nahalala, dia handre ka hianatra hatahotra an'i Jehovah Andriamanitrareo amin'ny andro rehetra hiainanareo eo amin'ny tany izay efa hidiranareo ho lovana, rehefa tafita an'i Jordana ianareo. Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, mamaraparana ny teniny, mamaraparana ny fiainany Mosesy eto ary manome toromarika farany ho an'ny vahoakan'Israely alohan'ny nidiran'ny vahoakan'Israely tao amin'ny tany izay nampanantenaina. Eto moa dia ampahatsiahivina antsika ry havana fa Mosesy dia tsy niditra tao amin'izany tany nampanantenana izany fa ny zanak'Israely no niditra tao amin'izany ary nampahatsiahiviny fa tokony ho tazomina sy ho ankatoavina sy ho vakiana tsy tapaka ny tenin'Andriamanitra ary tsy hoe ho an ho azy ho an'ny olona rehetra rehetra fa ho an'ny ny vadiny, ny zanany, ny vahininy, ny zanaky ny vahininy izany. Tena hoe ho an'ny olona rehetra mba ho tsara ny hahalalan'ny olona rehetra ny tenin'Andriamanitra. Ao anatrehan'izany ry havana dia izao, zavatra anankiroa lehibe no asain'ny Tompo ataonao. Ny voalohany dia izao, raiso ny tenin'Andriamanitra. Raiso ny tenin'Andriamanitra. Eto tena teneniny mihitsy ny hoe vakio eo anoloan'ny Israely rehetra mba hahatonga ny zanak'Israely haheno an'izany tenin'Andriamanitra izany. Raiso ny tenin'Andriamanitra ka vakio, vakio foana, ataovy tsianjery ao anatinao ao mihitsy mba hahatonga ilay tenin'Andriamanitra malama tsara amin'ny vavanao, amin'ny fombanao, amin'ny fiteninao, amin'izay fihetsika ataonao. Aza avela tsy hahita an'izany tenin'Andriamanitra izany mihitsy ianao, na indray mandeha fotsiny aza. Fa ataovy eo anoloanao zany, ary zany anie no na ny ao amin'ny Deoteronomia ao e, no anambaran'Andriamanitra ho an'ny zanak'Israely ny tenin'Andriamanitra e, mba hahatonga io tenin'Andriamanitra io tsy hiala eo am-bavan'izy ireo, mba hahatonga an'io tenin'Andriamanitra io ho eo akaikin'izy ireo, ka nasain'Andriamanitra mihitsy ny aza ny hoe fehezo ety amin'ny andriny, fehezo ety amin'ny sandry, fehezo ety amin'ny fe, ataovy ety amin'ny moron-tongotra, ataovy eo amin'ny tolam-baravarana, ho tahiana ianao raha miditra, ho tahiana ianao raha mivoaka. Ataovy hitanao hatrany hatrany ny tenin'Andriamanitra. Ampio. Mino aho ry havana fa misy amintsika izao tsy mbola misy an'izany hoe soratra masina izany mipetrapetraka eny amin'ny rindrina ao an-tokantranony ao. Asio. Izay ilay hoe raiso ny tenin'Andriamanitra. Jesoa Kristy ry havana dia nampianatra antsika mihitsiny aza, na any amin'ny filazantsara, niteny mihitsiny izy hoe aa ny mahavoa anareo anie dia ny tsy fahafantaranareo ny tenin'Andriamanitra e. Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, Andriamanitra dia maniry ny vahoakany hihaino, hianatra ary hanaja an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny. Dia raiso ary ilay tenin'Andriamanitra mba ho sabatry ny fanahy e. Raiso ary ilay tenin'Andriamanitra mba ho entinao mamakivaky ny fiainanao manontolo e. Ary ny zava-dehibe faharoa ry havana dia izao, ampitao amin'ny zanakao ny tenin'Andriamanitra. Ampitao amin'ny zanakao ny tenin'Andriamanitra. Raha teo dia nambarany hoe, ny hoe noteneniko teo hoe ataovy amin'ny andrina dia ataovy amin'ny sandry dia ataovy amin'ny ety amin'ny tanana, ataovy amin'ny fe, ataovy ary amin'ny moron-tongotra ary sy ny sisa sy ny sisa, ataovy eny amin'ny tolam-baravarana any an-trano sy ny sisa ho anao fa ampitao amin'ny zanakao ihany koa izany mba hahatonga ny zanakao hanana fahazarana tsara, hamboly fahazarana tsara Ny soratra masina ary dia niteny mihitsy hoe na ankizy na olon-dehibe na vahiny ao aminao aza, ny an-trano ao aminao aza dia asaivo mihaino an'izany, asaivo mahita ny tenin'Andriamanitra. Ka mba hahatonga anazy hanome lanja an'izany tenin'Andriamanitra izany ihany koa, hanome lanja, hanaja sy hanaiky an'Andriamanitra amin'ny fiainany rehetra. Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, ny tiana ambara amin'izany dia izao, ianao efa nitoriana, mba hahatonga anao handray ny tenin'Andriamanitra, hampiasa ny tenin'Andriamanitra, hino ny tenin'Andriamanitra, hanaja an'Andriamanitra, hitia an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny teniny. Fa eto indray koa ianao dia asaina mitory ny filazantsara, manambara ny filazantsara any amin'ireo manodidina anao rehetrarehetra, ampitao amin'ny zanakao izany, mba ny tenin'Andriamanitra tokoa no ao am-bavan'ny ankizy fa tsy ny tenin'i Satana. Mba ny tenin'Andriamanitra no lasa fahazaran'ny ankizy, ah zaro amin'ny alehany anie ny zaza ka rehefa lehibe aza izy tsy hiala amin'izany e. Fa tsy ny hiran'i ry Samoela no lasa hainy. Ry havana malala rehetra amin'ny Tompo, antsoin'Andriamanitra isika mba hitory ny filazantsara, hitondra ny tenin'Andriamanitra eo amin'ny olona rehetrarehetra izay manodidina anao. Ny eny na dia tsy kristiana aza, Indray mandeha ny tany Port Louis nandeha tongotra, sarotsarotra ihany moa ny parking any, de rehefa nandeha tongotra de nisy rangahy be zay andeha hiampita de notazominy ny tanako, rehefa notazominy ny tanako de tsy taitra aho fa notazomiko niaraka teny zahay de nandeha niampita nandeha niadana kely. De na niteneniko izy fa andeha ho aiza ianao? Ah andeha ho atsy amin'ny gara atsy aho, andao fa ateriko any ianao. Fa rehefa tonga teo amin'izay izy de hozy izy, ianao hozy izy zay tsy tsy silamo an, ah tsy silamo aho za fa za kristiana, tena hafa zany hozy izy, mirary soa anao, tena nisaotrasaotra be teo le olona. Fantako izy fa manana tenin'Andriamanitra ianao. Eno aho, ianao nga hoa silamo, mahatonga anao miteny hoe silamo. Ie silamo aho hozy izy, fa hitako izao fa tsara ny Andriamanitrao. De za moa tonga de niteny hoe mba inona ny olana anao, afaka mbola ianao zao na de efa antitra aza afaka mivadika ho kristiana. Raha mivadika kristiana hozy izy de vonoin'ny olona. Sambatra izay maty noho ny amin'ny Tompo e, tsy olana izany hoe fa izy izy ah, aleo fa ah, mbola eo antsika amin'ny fotoana zay zay voatendrin'ny Andriamanitra ao. Ok oa, de mivavaka ho anao za. Ok! Ry havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, raiso ny tenin'Andriamanitra, ampitao amin'ny zanakao, ampitao amin'ny olona manodidina anao, satria ny tenin'Andriamanitra dia sabatra ny fanahy. Hivavaka isika. Tompo ô, misaotra Anao izahay fa ilay teninao tokoa, ilay sabatry ny fanahy izay antsoinao mba ho raisinay, dia isaoranay Anao izany Tompo, fa indreto izay vonona ny handray izany. Ary ho raisinay tokoa ny teninao, ho vakinay ny teninao, hiainanay ny teninao. Ary tsy hoe hiainanay fotsiny ihany fa ho zarahanay ihany koa amin'ireo manodidina anay, na amin'ny ray aman-dreny, na amin'ny zanakay, na amin'ny vahininay, mba hahatonga azy ireny koa hino Anao Andriamanitra. Dia misaotra Tompo amin'ny anaran'i Jesoa. Amen. Eny ary havana malala rehetra ao amin'ny Tompo, tanterahan'ny Tompo aminareo izany teny izany, dia samia tahin'Andriamanitra. Miraso!